Mbola tsara olo jiaby. Magnano mbola tsara amin'ny Malagasy jiaby za. Na ny Malagasy ivelany na ny Malagasy an-tanindrazana. Miarahaba. Amin'izao fotoagna izao malôha, miala tsiny dia miala tsiny, tsy hoe tsy nahita ilay raha jiaby niseho tamin'ny tanindrazana za ka tsy nivôlagna azafady ary ialagna tsiny be dia be. Fa efa fondrofondro ny fagneva anaty zegny ilay raha tsy aboaka amin'ny fiainana ka ndraiky misy fotoagna tsisy fotoagna hely zegny za fa ilay fotoagna malalaka hely no agnanaovagna vidéo. Tsy nagnadegna andre zavako aby, za mbola ato fô ary malahelo, miara ory amin'ny fianakaviagna rehetra izay nanagna mana-manjo. Ka ato zegny za hitodiky amin'ny vahoaka malagasy jiaby magnerana i Madagasikara ary indrindra indrindra mitodiky amin'ny vahoakan'i Sava. Miarahaba. Bonsoir. Miarahaba andre zegny za. Voalohany, efa hitantsika raha jiaby miseho amin'izao fotoagna zao, mihamafana mihamafana, mahay maro ny olo maty, vonoana ity fitondragna ity. Ka izy efa novolaniky nanomboka tamin'le 30 juillet 2023 za fa nivolagna. Zao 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 raha ho isan'ny firenenantsika e. Ary ho lafo i Madagasikara io za. Zegny raha fa novolaniky. Avake koa nivolagna zaha direct tamin'ny vahoakan'i Sava hoe ho zaha ry vahoakan'i Sava ho potiky vidin'ny lavany. Nivolaniky izy igny. Izy ke izy zegny efa potika, potika tanteraka, olo jiaby mijaly, sahiragna, tsisy raha pare zegny ilay fiainana ny vahoaka magnerana Madagasikara, indrindra ny vidin'ny lavany fa anaty. Ka ato za zegny hivolagna, hivolagna amintsika jiaby zanak'i Sava. Sava ho za fô tsy Sambava fô, tsy Antalaha fô, fô Sava manontolo. Izy volagniko eto. Mitsefa eky zalahy andre e. Mitsefa andre satria tsisy varana andre tsy mihetsiky. Mihetsiky maty, tsy mihetsiky maty. Ka amin'izao fotoagna zao zegny efa tokony mbô mihetsiky mangalatahaka le raha jiaby ataon'olo magnerigny tanindrazagna ty zegny atsika hoe mihetsiky mitaky zo. Amizika io zegny efa mitaky ny fialagnan'i Andry Rajoelina. Satria efa lasa fitondragna gouvernement criminel zegny le raha fô efa tsisy raha pare eky amin'izao fotoagna zao. Antony voalohany, olontsika nivonon-jare. Izy nivonon-jare tsy mba nambelan-jare mandry en paix fa mbola andeha korokoroagny koa ny matin'ologno andeha titigna agnodiagna mangalatra. Nefa raha zegny tsy mety amin'ny fombantsika. Ny ologno koa efa mandraka agny tsy azo omembegny surtout agnodiagna raha tsy nataony. Fa aminaha zegny ohatry ny hoe fagnambanimbaniagna zay zanak'i Sava no nagnanaovan'i Monsieur le Président hoe zaza igny nandeha nangalatra. Nefa efa vita le halatra avy amizegny niseho raha igny. Ary le zaza tegna nanagnana preuve fa tsy tagny tamin'ny tany nisy vaky magasin tagny nahafaty le zaza fa tantany hafa. Fa noho ny fagnambanimbaniagna antsika Sava no nagnanaovan'i Monsieur le Président raha igny. Ary volagniko eto koa fa tsy ologno antsika jiaby amin'ny faritra. Tsy ologno amin'ny Monsieur le Président antsika jiaby amin'ny faritra hoe tsy malagasy no tsy ologno. Amin'ny masonazy io zegny antsika tsy malagasy. Nefa raha tsara ho fantatry Monsieur le Président, raha tsy teo ny vahoakan'ny faritry, i tsy nahazo toerana ipitrahana. Fa le vahoaka nandany izy no ataony tsinotsino, ataony tsy olo. Ino ma antony volaniko zegny? Satria izy mivolagna nangataka taogno araiky Andriamatoa Andry Rajoelina ampandeha ny courant eto Antananarivo. Nga Antananarivo foagna mahay Madagasikara? Nga ologno Antananarivo foagna ny Malagasy? Fa zay amin'ny sisiny tsy olo. Zay le antony volaniko amintsika vahoakan'i Sambava, vahoakan'i Sava mitsefa. Ao ny sasany tsy haiky ino dikany, egny mandeha mifagnamia rendez-vous agny agnaty ala agny. Mandeha magnano vakivaky kabaro aminah baka igny tsy grève. Olo mi-grève zegny miboaka an-tanambe maneho hoe izao raha takinay fa tsy mandeha misitrisitriky egny ambany agnaty ala. Tsy haiko firy kilomètre miala tanambe mandeha mivory ny vahoakan'i Antalaha mandeha mibôdabôda. Ino ma dikany? Aleo mipitrano tragnon'Andriagna kôfa tsy hagnano fa tsy magnano raha karaha io. Fialantsiny tsisy dikany. Izy koa fa hagnano magnano. Ka eto za mivôlagna efa novolagninay fogna zahay ato. Izay miloloha ny federalisma dia efa naneho ary nagnano fagnambarana fa ity zegny ny signintsika. Ary tsisy raha ho za novolaniko teto hampivoatra i Madagasikara raha tsy io federalisma io. Ary fitiavako andre, fitiavako ny Sava, mba ataova karaha za tia i Sava ka zany ny fitiavana andre Sava. O za, navasambotro raha tamin'ny mois de juillet igny ny fitondrasiko anday vanga lavany ao Asambava, Sava. Hiboka Sambava voalohany avakeo ny sisany magnaraka afara. Navasambotro raha tamin'izigny fitiavako andre. Efa vita prix-nay ndraiky olo anday vanga lavany hoe 2 millions 5 ny kilon'ny lavany. Fa raha navy take igny raha natao za. O zany tsy nanignenako izy igny. Fa mba tiako koa zany atsika vahoakan'ny Sava mba ampiseho ny fitiavantsika i Savantsika io. Fa aza magnano fitiavan-tegna, aza magnano be tahotro. Zava baka be tahotro atsika maty fô. Tsy be tahotro atsika maty fô. Nefa izy tsy alake izy koa tsy atsika mihetsiky. Raha nagnino loatra atsika lafiko vitina andre vahoakan'ny Sava manontolo. Lafiko vitina andre ny fitiavako andre tsy miova n'inon'ino raha za akaiky amin'ny fitiavako andre mba miangaviko ny zara tompoko mba alô mihetsiky, alô mandeha mitaky ny rariny, alô mandeha mitaky ny zontsika maha malagasy atsika. Fa oka zao, efa fontro loatra, efa fontro loatra ny mavoa atsika vahoaka malagasy. Indrindra atsika Sava mbola mandro fo. Mba aza magneky ampandrena ankelifahany lela mamy. Amin'izao fotoana za fa mahita koa igny politikiny Ijaky. Rehefa nahita ny annonce ny député Diego izy, nivolagna ny marina, dia efa commence koa izy andeha bodaboda amin'ny radio io mba andeha hankalefaka ny vahoakan'ny Sambava. Aza magnano politiky tarondro baka anao député. Ny ananao mena, amarainao jaune orange, afaka amarainao fotsy, afaka zigny anao verte. No, mipitraha ny toerana misy anao fa ny vahoakanay zany kilifahagna eky fa efa oka zay nampiaignanao zay indrindra tamin'ny vidin'ny lavany. Anao zao fa magnano sary mahay mikoragna ka fa za lasy tena hitsangany tongotro nandeha tany Tadiago takagny nandeha nalaka ny razana ary nantsoviky ray aman-dreniny manana ny ray aman-dreniny manana ory misy aminany ameronjare dia azoko zare fa gogogogontomano rengy tamin'ny telefona mba mivoleza eky anao jaky e lafiko vitinao mba ambilany vahoaka ho libre amin'ny safidiny aza ankilifahagna eky aza manipulegna eky efa leo ny vahoaka leo ny fitondragna ny andry leo anao jaky. Ka amin'izao fotoagna zao ny fédéralisme ihany no mahavotro ny vahoaka malagasy. Ninonino raha ose fa tsy hisy raha ahavotro izy eka ke raha mbola andre politiky tsy manjary no antoatra ke. Zegny mahatonga zany volagna hoe alagna iandry sy ny forongony. Izy koa zany magnatsoaka ahatry, itsoahagna ahatry mboany vahiny, rantsany, felany, raviny jiaby za, ndraiky tagnantagna ny ahatry jiaby, itsoahagna ariagna amy poubelle de mamboly ahatry vaovao, ahatry tsara fa le ahidratsy ake alagna. Zegny no mahatonga za mivolagna alagna iandry sy ny forongony jiaby, ny vahiny, ny raviny, ny tagnantagnany, ny felany, na raviny lefa maty maignimaigny raraka aragnany jiaby. Agnatin'izegny ry jaky. Ka miangavy ny vahoakan'ny Sava za mba haza magnekeky mbola andeha ankalinkalifahiny jaky amin'ny lela maminazy amin'ny radio kô. Efa commence hivadiky izy io. Agnano tous les moyens kao izy atiavany vahoaka izy ao Sambava. Aza atao saradigna le raha jiaby niaignantsika hatrizay. Rango nazahoako ndraha tsy mbola nisy prix ny lavany nijotso karaha izy iaignantsika zao. Tsy mbola nisy fahasahiranana karaha lay iaignantsika amizao. Tsy mbola nisy fitondragna fahavalo mamono olo karaha lay iaignantsika amizao fotoagna zao. Ka mba mibilaha ny maso. Aleo mihetsiky. Takintsika zontsika. Mba hahavitagny mametraka io federalisme io fa io ihany no afaka mampandroso i Madagasikara. Satria atsika efa tsy olo, atsika efa tsy Malagasy amin'i Andry Rajoelina. Izy koa boka mbola Malagasy atsika aminazy, tokony i Madagasikara manontolo no nampagnantignainy hampandifasagna io electricité io. Fa eto Tananarivo izy. Nefa ny côtier nifidy azy nandany izy natonga izy tafipetraka tamin'ny toeragna anazy. Izy koa ta Tananarivo fô nifidy azy izy tsy lany. Ka mbô miangavy za, miangavy ny vahoakan'i Sava manontolo mba hihetsika ndry havako, mba hihetsika hitaky ny rariny fa efa trop, efa trop lay raha iaignantsika amizao fotoagna zao, faty ologno efa trop. Itiava i Sava, karaha fitiavako Sava. Mifankatiava ry vahoakan'i Sava, karaha fitiavako andre. Izy koa mifankatia tsika miray hina vitantsika fô lay raha jiaby ataontsika. Fa matonga tsika tsy magnani fitiavantegna dila loatra. Mba lahaiky ny fitiavantegna fa amizao fotoagna zao efa lera iombon-kevitra olo jiaby hiady hitaky ny rariny agnovoantsika fiainagna tsika metimety kokoa fa amizao fotoagna zao efa mafy loatra ny mavoa ny vahoaka malagasy ka aleo mba atsika hitantagna ny faritry ntsika andafo ny lavanitsika agnapetraka prix ny lavanitsika amy prix zay tiantsika andafosagna azy. Zegny no iaignantsika rehefa tafipetraka ny federalisme, ny Etat federal. Zegny avako aby e, hafatra anah. Video malakilaky izy ty ary tegna ataoko malaky fa mba hiezaka zaha ampita hafatra amintsika matetitetika satria efa misy magnontany aiza manao tsy ary regny. Ato fô za havako aby ary mahatsiaro andre andro aman'aligny. Malahelo ny vahoaka malagasy rehetra, malahelo nareo jiaby mpikambagna ao amin'ny association ana metis mivoatra, tsy zah tsy tia agnano fô zah voagadragadra gauche à droite, fa n'inon'ino ndraiky raha hiseho, izy koa fa tafipetraka io etat federal io, mihembotra tsika, mahavita lay raha jiaby ataontsika. Fa atsika jiaby no mahatafipetraka izy io, atsika jiaby no miaraka mihetsiky ary atsika jiaby no mifidy ilay olo tiantsika atao aky. Fa hoy za ilay politicien aby mpagnano politique jiaby takela etra fa ela forongony Andry Rajoel efa tsy ilaintsika eky fa atsika mila mamboly ilay fitondragna vaovao apetraka ake. Ka miangavy antsika vahoakan'i Sava za. Tiako andre, am fo madio, ary tsy miova ny fitiavako andre n'inon'ino raha iaignako, n'inon'ino raha niaignako, n'inon'ino raha nizakaiko, i Anamitis mbola tia ary ho tia mandrakizay ny vahoakan'i Sava. Ka tiako koa zegny andre mba tia i Sava karaha fitiavako Sava. Mandroso fogna atsika, atsika koa mifankatia. Tsisy raha ambonimbony fitiavana. Matoky andre za havako aby e. Matoky andre za mba hihetsika eky manomboka maraigny hitaky ny zontsika, hitaky ny rariny fa tsy hagneky raha mahavoantsika amizao fotoagna zao. Ka zegny sy zegny ny havako aby no anaovako veloma, gros bisous amin'olo jiaby. Bisous.